Za mpikarama amin'ny omby, de naka paoma akony, de rehefa naka paoma de nifankatia be i Menaka, le olona mpamboly paoma be zay, rehefa mifampivarotra ny zavatra nilainy taty amiko a, raha vao tonga le vary miakatra fa tany taloha vary tsy misy vary, de tondrahan'ny vehivavy vary kitapo be izy satria be ny fisotroana ataonay menaka, tondrahany fotsiny mba vary miakatra vary lody, de ozy ah ato aloha iny ty vary kely iny Rakotonga meny soavaly ka mba omeko an'le ingahy be, fenoiny sarety ray de entiny fa ty mifankatia be i Menaka. Mifanakalo hevitra tereny ahy hividy soavaly, zay no zay no nahatonga zao soavaly zao. Ty zany jerena soa, zana-tsoavaly tao ihany koa izy ty vao tamin'ity izy nanao course.